Miarabantsika rehetra mpanaraka sy tapaka ny fandarana tompomaso eto amin'ny televiziona malagasy orinasa kely iray izay manao tour mécanique indray no entina amintsika ato anatin'ity fandarana ity ireo karazana asa vita amin'izany tour mécanique izany no ampahafantariny ireo izay efa zatra asa sy technicien amin'izay sehatra iray izay. Andao ary tamin'ny faraparany taonjato fahavalo amby folo no nanomboana na afantarana fitaovana antsoina hoe toro. Natao hanamaivanana ny asa famokarana izy io tamin'izany fotoana izany. Nirona tamin'ny fitadiavana tombontsoa amin'ny ara mekanika ny olona ary toy ny fialamboly no nampiasana azy. Fa rehefa niroborobo sy nahasoa dia lasa nisandrahaka teo amin'ny tontolon'ny famokarana fitaovana izy io. Ny taonjato fahasivy amby folo dia lasa nivelatra teo amin'ny setry ny indostria ny toro noho izy nanamaivana sy nanamora ny asa famokarana amin'ny sehatra maro samihafa. Ny taona 1,750 dia anisan'ny milina izay ahafahana mamolavola fitaovana ity saritazantsika ity. Maro karazana ny toro fa ny toro mekanika no resantsika eto. Boky vitsy ihany no tena miresaka ny tantaran'ny toro fa ny akamaroany dia samy mitatitra fa fitaovana efa nisy hatry ny ela ny toro. Toro mécanique, inona moa zany? Ny toro moa zany dia machine anankiray ahafahana manao tournazy mazava ho azy dia afaka miconfectionner pièces vaovao mihitsy zany suivant modèle. Amin'ny akabeany dia mba omeo santionana karazana asa amin'izany toro mécanique zany hoe zahay. Ny zavatra azo avoaka zany ny ilana ny toro dia hoe afaka miconfectionner suivant modèle pièce anankiray na pièce na tomobile io na pièce na moto io na pièce akapobeny koa izay azo atao resaka tournena. Zany tenentsika hoe fonte izy ity. Ity vy lavalava ity no alaina eto hanamboarana pièce iray. Androany zany tsika dia anao pièce anankiray izay eto amin'ny toro. Dia izy ity zany azo usinena dia montena ato amin'ilay mandrin zany aloha eto amin'ny machine. Dia terena amin'izay amin'ilay mandrin ilay izy. Dia eo amin'izay centrena satria mila centrena izy fa tsy mivilambilana. Mba tsy dia tena vilana be ohatry ny fa centrena. Ankoatry ny milina dia misy ny fitaovana hafa. Vy mafy noho ny vy izy ity. Ity koa ilay ity ampiasaina dia ampiasaina eny amin'ny toro. Ity ilay mafy ny vy zany. Dia toro zao misy karazany anankiray barreau traité ny anaran'izy ity. Raha jerevana tsotra zany dia ohatrany hoe vy carré nefa izy ity mihitsy no ahafahana manao an'ilay pièce zany hoe mafy noho ilay vy izay confectionnena na vy ho ambarina. Mila mipetrapetraka avokoa ny zavatra rehetra. Tiany clé na tourelle zany na manery an'iny outil iny. Atao tournage amin'izay ny fente izany hoe diovina dia atao malama tsara. Mitany zanty aloha avahany izy nazy rehefa mitany zanty ohatr'izay izy ilazana efa midona amin'ilay pièce zany ilay outil dia maka côté amin'izay. Ohatran'izay zany rehefa manomboka mihinana. Iny zany rehefa memadio amin'izay izy zao tsy tahaka an'ilay pièce brute teo. Zay zany ny ilazana fa tsy maintsy pièce usinée zany no atao rehefa hanao an'ilay filetage. Mehita tsikelikely zany ilay usinage fanadiovana izay. Memadio zany zao ilay pièce iny Dingana voalohany zany zao no arahintsika eto dia ny usinage n'ilay mpilongamby. Tandremana ihany koa zany satria raha vao diso avo zany mihoatran'ilay hauteur de pointe ilay outil dia tsy mihinana mihitsy zany ilay izy. Tsy mihinana mihitsy zany ilay outil izay tokony usinena an'ilay pièce.
dia miasa ny fitaovam-pandrefesana. Io zany zao vérifian'ilay diamètre ilaina atsika dia hita fa mahazo eo amin'ny 38-50 eo ny diamètre. Voadio ny fonte dia hiditra amin'ny dingana manaraka amin'izay ny teknisianina. Anao chanfrein azy zany tsika ilazana fa ny piesy rehetra dia tokony chanfrein dia amin'ny alalan'io tio ihany no anaovana chanfrein azy. Dia inona moa izany chanfrein izany? Ny chanfrein zany dia karazana angle anankiray izay ahafahana mampiditra piesy vadiny raha ohatra ka amin'ny ankapobeny zany hoe vis zany no ataontsika zao na boulon. Ohatra izy tsika mahazatra dia ty lohany ity izay idiran'ny vadiny rehefa avy eo zany dia tsy maintsy asiana angle na chanfrein filaza azy amin'ny terme teknika dia iny angle iny zany ilazana fa tsy angle vif koa zany izay mety mahitsy be ka mety hiteraka bavure dia tsy tafiditra amin'ny vadiny. Fa eo zany le izy hoe chanfrein dia karazana angle anankiray karazana rehefa miditra ny lohany dia miditra daholo koa manaraka rehefa avy eo. Mandritra ny fanamboarany Dadatou Joseph ilay pateux dia misy ny milina manao asa hafa. Ty zao vilebreak indosy efa tambony machine izy zany eto fanaovana rectification machine ty zany fanaovana rectification zany ty ka rectifier le vilebreak ka satria ty zany efa standard ahitsy standard izy zao io dia efa lany dia atao 030 première côte dia tangente izy zany zao iny zao ampahinany izy zao izy. Ty volanty anao tsy maintsy mamindra an'ity anao. Ahitana asa isan-karazany atao eto amin'ny tour mécanique toa ity atao ny tsila ity. No chemise ty bloky mahazo ta zao ty R2 dia atao chemise io dia alizena dia tsohana chemise dia zany le hoe resemise azy. Ty nefa mitsofoka teo efa malalaka efa misy jeany na le moteur zany avy eo rehefa velona any amin'le tomobile any dia lasa mipopoka be io rehefa mandeha dia zay no anaovana anazy an'le chemise. Dia misontrasy dia tsy maintsy atony ny ahodina manao an'ilay sontrasy. Ty zany courant tsy maintsy 380 vao mazaka anazy dia hihinana anazy amin'izay zao dia makapasy. Ty zany ny contact aneto dia ty mitsofoka tikany ty akan'le pasy mantsy rehefa avy eo zao dia palmera droit dia miala moramora izy tsy serena mafy be. Rehefa ilaina aminazy zao 80 secondes zao raha rehefa vita. Iverina eto amin'ilay pam zay sika voadio malama ary vita sans frein to ilay fonte teo dia hanamboarana pa dia fitaovana hafa indray no ampiasain'ny teknisianina azahoanan'izay. Indray zany ho tia fileté filaza azy izay misy angle mihitsy afahana manao an'le pas. Ty zao hoe assez traité zany hoe outil zany fa spécial mihitsy fa ny trempena zany. Dia iny koa mbola mitaky an'le hauteur de pointe izay ilazana fa tsy latsaka ambany tsy latsaka tsy mihoatra ambony be ilay ahavon'ilay outil ampiasaina. Vita ny fametahana ilay fitaovana dia atao vodina koa ny milina eto. Ato zany zao mipahajerevantsika ty 1-5 io dia manisa zany hoe 1 2 3 4 5 6 dia ty misy lavaka izay ahafahany ty mipetraka tanteraka mamoaka an'ilay pas dia 1 2 3 4 5 6 dia any izy zany no miditra. Hanao pa amin'izay ary isika dia tsy maintsy tanjantena izay foana zany aloha zavatra voalohany tsy maintsy atao na izina azy na pa tanjantena dia rehefa mikasoka zany amin'ilay piesy ilay outil dia tsy ahembotra intsony fa isaka moramora manao an'le pas zany tsika io zany hoe memiletika zany zao le outil zany hoe makapasy zany araka ny fiteny mahazatra moa dia makapasy zany hoe memiletika azahoana an'ilay
pa ilaina sy ilay qualité n-zavatra ilaina koa. Iny izy rehefa kelikely sisa dia azo an'ilay zany hoe misy calcul zay arahana zany iny a raha ohatra hoe profondeur de passe zany resahana ahafahana hoe zay le izy a dia ny pas fa 1,2 dia zay zany kajikajina dia 1 millimètre 8 dixième eo zany ny valin'izay. Rehefa vita zay a dia sûr fa tokony hifanaraka amin'izay koa ny vadiny rehefa aveo rehefa mampiditra azy a ry hita fa mivoaka tokoa izy rehefa vita zay passe na ny profondeur de passe alaina izay. Ty zany zao le pesy a mbola brute izy ny départsika teo a dia nefa tia mitakiry olona hoe tia nanaovana an'le pesy zany arakarak'ilay olona koa hoe zao ny commande-nay a dia tia mipesy anaovana azy a kanefa koa zay koa mahalala hoe tia mety aminy a dia tia zany zao nanaovana an'le pesy. Dia izy ty a ohatr'izao zany izy na brute zay tena ohatrany hoe inona moa iny fa dia bolongan-davatra fotsiny iny fa boribory hita hoe boribory izy. Dia ao akaikin'izay zany a dia hoe satria nitaky usinazy mba ahavitana an'ilay pesy takina na ilaina zany a dia hoe ho filtena le izy dia alohan'ilay filtage a dia ny usinena mba ho tournena mahitsy tsara na cylindrique araka ny ilana anazy tokoa le izy a dia rehefa amin'ilay côte satria misy côte ilaina izy ty dia io zany diamètre ny ilaina dia après an'ilay usinage na ilay tournage a na azona an'ilay côte ilaina zany a dia sans freinena aloha après an'ilay angle zany a zay vao miditra amin'izay a nanao an'ilay filtage pas 150 na 1,5. dia toy izao ny santionan'ilay fanta izay nampandalovina tory teo arakaraky ny fangatahany mpanjifa moa no hanamboarany teknisianina azy. dia isaorantsika ny orinasa tour mécanique eto Anosizato a nanaiky nizara indreny tsara ho fantatra momba ny tour mécanique ireny a na ahafantarantsika ny fomba fiasa ao anatin'izay niaraka amin'ireo teknisianina maromaro vitsivitsy niara-niasa tamin'ny topomaso tao anatin'ity fandaran'ity isaorany anareo tsy nisaraka taminay teto amin'ny télévision malagasy a izay mampiray ny malagasy mandrapitafy.